Amin-kafaliana lehibe no iarahabana antsika rehetra. Za moa dia Petite Sœur de l'Évangile, ao fikambanana Petite Sœur de l'Évangile de Charles de Foucauld. Ankafaliana ho anay no misolo tena, ho anahy no misolo tena ny fikambanana aty Ambovombe Androy, satria aty Ambovombe Androy zao amin'izao fotoana itenenana zao. Mandray manao anjara biriky kely anampiana an'ireto lasahirana aty atsimo izay hitantsika ny fahasahiranany zareo, dia misy anjara biriky kely fotsiny entinay anohanana an'zareo. Dia mankasitraka be dia be ny eveka ny Taolagnaro izay nanome alalana anay amin'izao fandalovana izao. Misaotra betsaka ihany koa ndry mopera eto Ambovombe Androy niara-niasa nanome alalana nahafahana nanatanteraka amin'izao hetsika kely izao. Dia mankasitraka ihany koa ny Caritas, satria ny Caritas ao Antsirabe no nanao an'ity hetsika ity. Dia ankasitrahana be dia be ny Caritas izay tarihan'ny mopera Justin ao amin'ny diosezan'Antsirabe. Dia ankasitrahana ihany koa ireo ekipa rehetra ao amin'ny Caritas izay niaraka tamiko nankaty. Dia ny fikambanana moa, ny charisme fikambanana dia izay hoe fitiavana an'Andriamanitra feno, dia fitiavana ny olombelona feno ihany koa, satria hoy izy Jesoa hoe izay ataonareo amin'ireo madinika indrindra ireo dia amiko no anaovanareo azy. Dia anisan'ny charisme fikambanana izay. Anisan'ny fitoriana ny vaovao mahafaly ihany koa ho anay Petite Sœur de l'Évangile ny fanampiana ireo sahirana. Dia manao antso avo zany izahay, satria tena mahita ny fahasahiranan'ny olona aty atsimo, dia manao antso avo ho an'ireo tsara sitrapo rehetra izay manana fahafahana na kely aza, anjara biriky kely hanampy an'zareo aty atsimo. Izay Petite Sœur de l'Évangile moa ao Antsirabe dia miara-miasa amin'ny association Zazakely. Io association io dia mizara anankiroa, izany hoe misy mpamatsy vola anankiroa, dia ao ny lafiny frantsay, dia ao ny suisse. Dia ny suisse indrindra moa no niaraka taminay namatsy an'ity famatsiana ity, dia isaorana be dia be zareo. Mankasitraka indrindra. Lehibe mariny ny fitiavana ho anay e. Lehibe mariny ny fitiavana ho anay e. Tompo ô, Tompo ô, lehibe mariny ny fitiavana ho anay.